Miarahaba anao ny an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo tamin'ny zanabolana, maina tanteraka ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy noho ny fandalovana ririnina izay misesy hatrany moa ato atsimon'i Madagasikara. Ary raha ny mety ho firafitry ny toetry ny androntsika mandritry ny herinandro dia mbola manamarika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny izay fandalovana rindraona ato atsimon'i Madagasikara izay, fa ato anatin'ny 24 ora kosa dia tombanana manatona ny tapany avaratra atsinanana ilay rahona hitantsika ato amin'ny ranomasimbe Indianina, ka mety anisan'ny hitondra rotsak'orana amin'iny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Any amin'ny alahady ihany no miverina mahazo vahana indray ny tsioka avy any atsinanana indrindra indrindra, ka araka izay dia mety hiverina ihany koa ny orana ho an'ny faritra atsinanan'i Madagasikara sy ny atitan'i Madagasikara, indrindra indrindra moa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay mety ahitana herika amin'izay andron'ny alahady izay. Ny maripana, miakatra hatrany aloha ny maripana amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy, fa any amin'ny faramparan'ny herinandro izay hatrany no mety ahitana fidinana miandalana izay maripana izay, indrindra ho an'ny faritra atsinanan'i Madagasikara sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Toy izao ny toetry ny androntsika raha idirana eo antsipiriany ho an'ny 3 andro ho avy. Raha ny rahampitso alatsinainy vao maraina dia andrasana ny zavona ho an'ny faritr'i Boeny, Sofia sy ny faritr'i Betsiboka, Analamanga, ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra. Mety ahitana an'izay ihany koa ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritr'i Vatovavy ary ny distrikan'i Maroantsetra sy Antalaha. Ny ambiny kosa indray dia maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary holalovan-drahona vao maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Matsiatra Ambony sy ny any amin'ny faritr'i Ihorombe. Raha ny rahampitso tolakandro, misy hatrany ny orana tandrifindrahona izay mitoetra ho an'ny faritr'i Fitovinany ary mety mbola ahitana an'izay ihany koa ny distrikan'i Maroantsetra sy ny distrikan'Antalaha, ary mety hita hatrany amin'ny orana malefaka izay, fa ny ambiny kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana. Raha ny maripana vinavina ho an'izay andron'ny rahampitso izay, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31 degré Celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara moa dia saika maherin'ny 33 degré Celsius ny maripana ho vinavina ho an'izay andron'ny rahampitso izay. Ny toetry ny androntsika ho an'ny talata, misy hatrany ny zavona vao maraina ao ny faritr'i Boeny, Sofia, sy ny faritr'i Betsiboka ary mbola ahitana an'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny faritr'i Atsinanana sy ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ambiny kosa moa dia saika ny masoandro no hibahan-toerana ankoatry ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany ary ny faritra Ambatosoa izay mety ahitana rahona indraindray. Ny maripana ho vinavina. Ao anatin'izay dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 33 degré Celsius kosa ny faritra atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara, 32 ka hatramin'ny 36 degré Celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay hatrany. Ny alarobia, misy hatrany ny zavona ho an'ny tapak'andro maraina ary saika mahenika ny faritra atsimo atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara izay ary voakasika ihany koa ny afovoan-tany. Mety ahitana an'izay zavona izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sofia sy ny atitan'ny faritr'i Diana. Ny ambiny moa dia ny masoandro hatrany no hibahan-toerana vao maraina ary aorian'ny zavona ihany koa dia hanjaka hatrany ny masoandro. Saika amin'ny tontolon'andron'izay andron'ny alarobia izay, ny maripana vao vinavina manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 degré Celsius eo hatrany ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 32 degré Celsius ho an'ny faritra atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefana mahatratra hatrany amin'ny 7 Celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay. Hitantsika any amin'ny faritr'i Melaky moa izay maripana ambony indrindra izay. Dia izay ny météo tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka, veloma tompoko.